Pejim-baovao afa-tanteraka indray kosa ao anatin'ny vaovao tapatapany dia ampahafantarina antsika indrindra raha momba ny akony asa fikarohana izay niarahan'ny banky iraisam-pirenena sy ny sampandraram-panjakana miandraikitra ny fananantany izay nampahafantarina omaly ary momba indrindra ny hetsika manodidina ny fanaingona ny ao an-trano sy ny any ivelan-trano ary ny taozavatra izay karakarain'ny Tikecom ireo no ndeha ampahafantarina ireo ary ao anatin'ity vaovao tapatapany ity. Iray amin'ireo asa lehibe miandry ary tokony ho lahara-pahamehan'ny gouvernemanta vaovao ny fanavozana ny fananantany na ny réforme foncière. Anisan'ny tepika ny votro io tao anatin'ny asa fikarohana na ny étude izay niarahan'ny banky iraisam-pirenena sy ny sampandraram-panjakana miandraikitra ny fananantany izay nampahafantarina omaly. Nandritry ny taona maro dia azo lazaina fa nisy ny crise teo amin'ny sehatry ny fananantany. Ny taona 2010 dia nanapa-kevitra ny gouvernemanta fa iroso amin'ny fanavaozana ka isy ny fanatsarana amin'ny alalan'ny fampiasana ny solosaina na ny modernisation de l'administration sy ny fanapariahana na ny décentralisation de la gestion foncière. Efa nisy ihany ny dingana norosoana ary ny dingana manaraka dia voarakitra ao anatin'ny antsoina hoe acte 2. Maro ireo soso-kevitra aroso mba ahafahan'ny gouvernemanta vaovao hanomana izany dingana izany. Nampahafantarina teny amin'ny anteny ranovarotra sy ny indostria an'Antananarivo androany ilay hetsika manodidina ny fanaingonany ao an-trano sy ny ivelan-trano ary ny taozavatra na ny salon de la décoration et des métiers d'art karakarain'ny Tikecom izay ho tanterahana eny amin'ny trano fandraisam-bahiny Carlton ny faha 20 hatramin'ny faha 30 ny volana Martsa izao. Ankoatr'ireo varotra fampiratiana samihafa dia isy ihany koa ny torohevitra avy amin'ireo matianina sy ny fanentanana na ho an'ny lehibe na ho an'ny ankizy.